rouge, slippers, couchette kisaka. Manolotra anao ny logité. Don't need permission, make my decision. Misy autorisation mividy volamena manolotra anao ny logité. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Zoma fa araka ambin'ny folo ny volana aogositra tonga soa atao anatin'ny fotoana ny fampalaram-baovao faly miaravanao tompoko lahy sy tompoko vavy indreto ny lohatenitsika. Ny doboka amponja vonjimaika ny mpamily ilay boina teny Ankazobe rehefa avy noeno ny fitsarana tany Ankazobe androany. Miditra miarandalana na taxi brosy miaraka amin'ireo mpandeha mihitsy amin'izao fotoana izao ireo olon-dratsy amin'ny lalam-pirenena fahaefatriny. Ny fanjakana malagasy no nitoro an'i Clovis Razafimalala fa tsy nivondry ny orinasa Dony araky ny fanazavan'ny lehibe ny distrika. Mitaraina kosa ireo sindika ny mpiasa amin'ny tsindry azo lena izay mahazo azy ireo amin'izao fotoana. Eo amin'ireo maresaka iraisam-pirenena dia mitohatra ny fifampiatsiana anteny eo amin'ny États-Unis sy Korea Avaratra. Ambifaliana toy ny mahazatra no hitsidianay ny tokantrano amin'izao takariva izao asana mpananjanany koa ianao anaraka ny logité hatramin'ny farany. Ary tomazatra dia isy ny tapany faharoa iarahantsika amin'ny zanam-pandaharana izay efa nomanina ho anao anisan'izany insolite ny oyanao ary satria zoma androany dia anaraka ny vaovao ny toekarena isika izy ihany koa ny vahiny izay iaraka amintsika rehefa avy eo. Zao kosa aloha dia anolotra aminao ny actu sy ny laune ny tena Sisony Andrendrina. Androany no niakatra fitsarana izany hoe natolotra ny fampanohavana ny raharaha izay nahafaty olona maro nandritry ny lozan'ny famovoizana niseho tany Ankazobe. Ny doboka amponja vonjimaika noho izany mpamily ilay boina teny Ankazobe rehefa avy noeno ny fitsarana tany Ankazobe androany. Raharaha efatra no anenjehana azy, anisan'izany fahafahany tondra fiara tsy nisy vizity teknika. Niara-ny asa tamina azona taratasy fahafahana mivezivezy tamin'izany moa ny lehibe ny distrika ny Soavinandriana. Ity farany izay mariana fa nohafahany fitsarana madiodio. Nanangona ny vaovao makasikizay tamin'ity androany ity Rina Andrimalala sy Doda Rajarinjato. Niakatra fampanohavana androany tany Ankazobe ilay mpamily ny fiarabe nahafaty olona 220 mahery tany toerana ny herinandro lasa teo. Tapaka tamin'izany fa midoboka amponja vonjimaika eny Ankazobe izy mandra-piandry ny fitsarana amin'ny 29 ny volana izao. Raharaha efatra no anenjehana azy raha toka afaka madiodio ilay lefitra ny lehibe ny distrika ny Soavinandriana izay nanome ny fahazon-dalan'ny fiara andeha lavitra. Homicide involontaire, de blessure involontaire, de fananana visite technique, de fanaovana fisary. Somary nanansaatra ny fijerena ny raharaha ny fanazavan'ny tompona andraikitry ny fitsarana any toerana no ireo mpitsabo tetsy amin'ny AGR tsy nentina nampy tamin'ny fanatanterahana ny famitorana nataon'ny fitsarana. Mbola be lehibe ny certificat médical sy ny rapport d'expertise médicale izay mbola tsy nataon'ny AGR. Famlaza ny AGR fa mbola ny raharaha mamy rakotoavelo no ataony fahiny affaire nationale. Ny talata fahavalon'ny volana teo ilay mpamily no nivoaka teny amin'ny hôpitaly ary notazonina avy hatrany tany amin'ny zandarmaria Ankazobe. Nanomboka ny alarobia teo ny famitorana natao taminy raha ny fanazavan'ny mpitsabo nanara-maso ny fahasalamany teny amin'ny AGR tao amin'ny tratra no voadona mafy tamin'ilay mpamily. Ary dia misaotranao mbola tsy misaraka aminay amin'izao fotoana izao iarana tsiny ny fahatapahana noho ny olana ara teknika ara herinaratra moa zany izay niseho teto amin'ny tele sy ny teto amin'ny fahitalavitra moa izany anohy ny fotoana resika ary dia averina aminao ny zavananjo ny mpandeha iray izay niala sasatra tany Mahajanga tany niara ny fanafianjola. Nisy accident nisy nanao embarde le taxi bus mavomavo sy maitsomaitso lokony
tsy tadidiko inona le izy dia za zany andeha hivoaka izy eo akaiko satria izy manko ny ary tokony hipetraka tary aloha ary fa nafindra taty aminay satria le 3 plasy aty aloha dia le 4 plasy zany tsy maintsy mifindra taty aminay izy io ny en direct avany tuliara dia tonga dia aty Majunga dia efa nanomboka nampisaisaina satria scoubidous pataloha tsotra kely nakofaty dia carton kely ohatran'ny carton kiraro dia ny telefona koa napetrako tato tao anatin'ny blouson lalina be le blouson fa dia nijanona izay tao amin'ilay toerana hoe nahitanay accident akoatran'ilay hoe toerana nitenen'ny chauffeur hoe misy accident dia zana tao amin'ilay toerana za dia mitsangana mivoaka hitanao ihany le strapontin terre sapaiko amin'le en blouson tsotsony le telefona verina tampoka izy efa tsy taotsony fa efa mivoaka ko telefonena le telefona dia efa nisy namony le telefona nefa zavatra tsy fantatry le olona dia io telefona io misy reconnaissance digitale dia misy code araka ny fanamariana hatrany dia tao anatin'ny minitra vitsy monja no nanterahany ilay olon-dratsy io asa fanindana izay nataon'izy ireo io ankoatran'io sakosy iray ihany koa no mbola napetraka tao ambanin'ny seza tao avokoa no nasiana ny vola rehetra variana tamin'ny fahaverezany ilay finday izy telo mianaka tonga taty Mahajanga vao nahatsikatra fa lasa tany ihany koa kay ny vola telo tapitrisa ariary ver tao anaty sakosy koa 3 millions tao ambany seza hitanao le sakosy maintimainty izy dia misy fermeture voalohany dia ao anatin'ny fermeture voalohany bo misy an'le posy amin'ny sisiny dia zay vao akasokafany le taratasy rehetrarehetra tokoko tavela tao hoe facture sy ny rehetrarehetra fa le espèce vaovao rehetrarehetra tena najifa toetsy raha nitaraina mahakasika ity raharaha ity tamin'ny mpamily izy telo mianaka dia tsotra fotsiny navaliny fa tsy te ho tomponantoka izy amin'izao raharaha izao mifandamina ianareo rehefa tsy hita intsony moa zay natao dia nametraka fitoriana nivo ny mpitandro ny filaminana ity fianakaviana ity ary nandefa fikarohana avolenta ihany koa mahakasika ilay finday any amin'ireo tambajotra tseratsera eto Mahajanga tsy kely lalana intsony ankehitriny ny mpanao ratsy manoloana izay tsy afaka mandeha ampilaminana intsony ihany koa ireo mpandeha taxi brosy manao ny fomba rehetra izy ireo ahafahany manao ny asa ratsiny tokony ho mailo hatrany araka izany maro fa indrindra amin'ny fitondrana zavatsarobidy eny rehetra eny izany mahakasika an'iny izay no la une moa izany zao tsika dia noho ny fotoana ao anatin'ny actu indray Vois ta vie en grand. Manolotra anao ny actu. nanao valandresaka tamin'ny mpanao gazety tetsy faravohitra ny fikambanana iray izay miaro ny tontolo iainana androany mahakasika indrindra ny fiarovana ny harem-pirenena malagasy mitaky ny mangarary izy ireo mahakasika izany ary eo ihany koa ny fangatahana ny anokafana indray ny douane ao maro antsetra izay nakatona hoarantsika vetrany ary ny fanadiadiana mahakasika izay rana amin'ny fenoajariana sy Stéphane Rakotomalala Yaringina ny harem-pirenena malagasy amin'izao fotoana araka ny nambara mpandrina fikambanana mpiano tontolo iainana sy ny harem-pirenena Lampono Clovis Razafimalala amin'izy ireo tokony ho entra ny tompon'andraikitra amin'ny fanaraha-maso ireo mpitrandraka sy mpanondrana tsokitsoko ny harem-pirenena malagasy izay miseho amin'ny endriny maro ny fisehoany zany ny ripaka ny ala nitandreo zany nisan'ny isaky ny mihetsika sokatra ry sokatra zao ndray nitary terarary fiadina vatsoa ary anaty parka le izy no mandeha zay zany za zao folo volana tsy vita mise-à-jour tsara ka le tatoato zany ndraindray misy tsy fantako hatramin'ny tazomana amponja ny Clovis Razafimalala nandreny ny folo volana ny ena ny asa fanaraha-maso ny fikambanana Lampono ity fikambanana ity izay misahana manokana ny fiadiana amin'ny fandrana tsokitsoko ny andramena any amin'ny faritra avahatra tsy nananosy iny zay zany sosokevitra rosony foana amin'ny zavatra io de ny sieny ny mangarahara
zay mangarahara zay zany hoe asina zany commission atsangana io iaraha manangana ohatrany hoe misy izy am'izao fotoana zany fa le izy zany amin'ny fanjakana zany le izy de tsy mahafantatra zany le vahoaka ao an-toerana ohatra zao misy nalaina zao tany Arantabe zao de tsy fantatra hoe lasaiza le izy firmarina le izy ho averina ohatra ny fanisana mbola be deabe ngeny no miafinafina ny olona ty Antananarivo tsy mahita hoe aiza zavatra io no miafina fa zahay no mahita hoe aiza io izay fomba fiarah-miasa zay zany tokony apetraka mazava. Anisan'ny mahabe ny fanondrahana azy sarobidy tsy ara-dalàna ny toerana ny nanakatona ny fahaditsirananao maro antsetra tamin'ny taona 2014 mitaky ny anokafana izany indray izy ireo ho fisorohan'ny trafika na Andramena. Toa misy mpiaro ny mpandringana ny harem-pirenena ho hiatrany ity mpiaro ny tontolo iainana ity fa ireo miady amin'izany kosa dia enjehana fatratra. Raha tsy ahivina vao ny 24 jolay lasa teo i Clovis Razafimalala no notsaraina tao Tomasina nivoaka tamin'izany izy sazy miantona mandritra 5 taona hatramin'ny fa manoloan'izay indrindra dia tsy ny fanjakana malagasy no nitory ny fanjakana malagasy azavady no nitory any Clovis Razafimalala fa tsy ny vondron'orinasa Dony araka ny fanazavan'ny lehibe ny district any Maroantsetra. Ny raharaha fandravana sy fandorana entana tao amin'ny tribonalin'ny Maroantsetra no antony izany fa tsy amin'ny mampiaro ny tontolo iainana azy. Fanazavana mahakasika izay nangony Jerry Edouard sy Kasa mbola manana. Tsy ny resaka fanondranana Andramena no antony raharam-pitsarana na voasazy any Razafimalala Clovis ho ireo tompon'andraikitra mpanjakana any antoerana. I Mavita Rodrigue sy Razafimalala Clovis de samy olona ny velona tao amin'ny orinasa Dony ary ny tale jeneraly no nampindram-bola sy namatsy entana ho azy ireo na ahafahany nanao ny asa fandrararana. Nisy anefa nitrosa tsy voaefa tarika ny fitoriana tany Tomasina. Ny fisamborana ny Rodrigue Mavita no namorina andian'olona hitaky ny famoahana azy tany amin'ny postron'ny polisy. Noraroty ny Razafimalala Clovis zany ary niditra antsehatra izy tazana tao anaty sary nandritry ny korontana. Tonga tao ny tribonaly Maroantsetra ireo andian'olona nitaky ny fanafoanana ny fitsarana tanteraka ary nikasa haka mihitsy ny ato tantaratasy mirakitra ny votoantinady. De tsy andanina nefa de nanome toromarika ho an'ny polisy ny lehibe ny district mba hamoahana azy ireo ao amin'ny polisy hitandrona ny filaminana. Nilazana tao amin'ny tribonaly fa tsy misy io antotan-taratasy io ary niverina tany amin'ny district indray ireo andian'olona ny hevitra fa ao ilay taratasy ary tazana teny hatrany i Razafimalala Clovis. Nidorana ny dossier maromaro miaraka amin'ny solosaina ho hiatrany ny lehibe ny district ary tsy ny district arak'izany no tory fa ny fanjakana noho ny fandorana. Izay no antony nahazoany Razafimalala Clovis sazy 5 taona sazy miantona fa tsy misy fanenjehana azy amin'ny mahalampogna mpiaro ny tontolo iainana azy. Tribonaly ny Tamatavy naniraka polisy ekonomika avy any Tomasina andeha hanambotra ny mpandrara anankiray atsoitsika hoe Be Mavita Rodrigue. Izay fanamborana izay no natonga n'le olona nitrotra tsy de afera loatra le nararotona tamin'io zavatra io zany ny fahafantarako azy. Ny tsy fitiavana le mpandrara anankiray de raikitra le koronta. Zay zany natonga n'le sakoroka zany. Manamarika hatrany ireo tompon'andraiki-mpanjakana ireo fa fomba ny Clovis Razafimalala ny manao mody miafina ao ambadika ilay ONG mpiaro ny zavaboary rehefa misy raharaha mahakasika azy. Efa vororoy tamin'ny fanodinana zaza tsy ampy taona ny tenany nisy fotoana. Tsy marina araka izany ny filazana fa nisy ny fanondranana Andramena hoy ny lehibe ny district hatramin'ny taona 2014 de tsy nisy ny Andramena niodina tao an-tanàna ary ireo nandraraha izany de efa tsy tao Maroantsetra intsony. Nanamafy izany ihany koa ny mpanara-mason'ny tontolo iainana ao Maroantsetra Andriamatoa Raberika Aurélien. Za mandeha miasa mitorony agnaty ala rô hatramin'izay mbola tsy nahita hoe ity ny fototro Andramena mbola tsy nahita zay za fa raha ny fahazoako azy satria ndraiky misy le izy efa tapaka misy satria efa nisy fotoana zay teto saisie nanao raha tamin'ny assainissement nanao recensement de maro izy hita tany tamin'izay fotoana izay. Arak'izany fifanolanana tamin'ny mpandraraha roa no antony olana. Nisy ny tsy fankazahoana noho ny antony arakasa ny orinasa Dony izay nanitatra ny fandrarahana amin'ny fanamboarana sambo lehibe mahazaka 900 taonina ahafahana mitatitra entana ilaina andavanandro sy olona sambo izay antsoina hoe Savana 4.
satria tanàna mitokamonina noho ny tsy fisian'ny lalany maroantsetra dia nanao fampiasam-bola amin'ny rano ny orinasa Doni tentina hatrany amin'ny 80 miliary izany. Tsy nisy ny famatsiana ao an-tanàna raha tsy miasa ireo sambo maromaro an-tanàna. Saingy ny fisian'ity sambo lehibe ity dia nanamora ny vidin'entana ilain'ny mponina andavanandro. Tsy nisy intsony ny ampimamba niteraka fahalafosan'entana. Ny fiakaran'ny lavanilina kosa nefa dia miteraka fiakaran'ny vidin'entana noho ny fisian'ireo manararaotra manangona izany. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nisehatry ny asa tarahin'ireo sindikany mpiasa amin'ny tsindry azo lena mahazo azy ireo. Efa tsy mandaitra amin'izy ireo ny fifampirarahana iarana amin'ny ministera sy ny orinasa atao anatin'ny enim-bolana taona. Efa misafidy ireo mpiasa voaroka tamin'ny tsirariny ka voatery mampiakatra fitsarana ny sindika. Ny andindin'izay raha antsika amin'ny Rina Andrimalala sy Doda Rajarinjato. Mahatsiaro miaina ao anatin'ny tsindry azo lena ny mpiasa malagasy ary araoty ny mpampiasa ny tsy fahafantaran'izy ireo ny zony eo amin'ny sehatry ny asa. Noho izany, maro ireo mpiasa no tonga mitaraina ny anivon'ny sindika tamin'ity taona 2022 ity. Efa misafidy ireo trangana fifanolana ny mpiasa sy ny mpampiasa nampiakarin'izy ireo teny amin'ny fitsarana. Nambara ihany koa fa tsy vahaolana ho azy ireo intsony ny fampiakarana ny raray eny anivon'ny antantana tohatra ambony ka voatery mirosany amin'ny tribonaly misahana ny ady amin'ny asa izy ireo. Zay nefa ny safidy an'ity ilay hoe recours par voie contentieux ity satria raraka ny voatanisako sy voalazako momba ny lalàna ny momba ny asa amin'ny code du travail teo ny andin'ny faharoapolo teo dia iny no hitanay fa mety kokoa eo amin'ny tondrana ny raharaha satria efa maro ny nentinay teo anatrehan'ny recours par voie hiérarchique fa matetika izay décision avoakan'ny inspection du travail ihany no confirmen'ny eny anivon'ny ministera. Ankoatra ny fandroana, olana sedrain'ny mpiasa ihany koa ny tsy fandoavan'ny mpampiasa ny vola eny amin'ny CNAPS, eo ihany koa ny tsy fanajan'izy ireo ny ora fiasany. Mandoko cotisation foana izy isambolana izay esorina amin'ny karamany fa rehefa tonga ny andro andehanany retraite dia tsy misitraka koa le pension izy le fisotrondronoana. Misy ireo mpiasa izay efa matonany izay tena mampanahelo kosa dia atao temporaire lava dia tsisy mihitsy ny contrat fa dia atao an'izay foana dia misy efa matona mihitsy dia izay koa zany efa olana izay tena tokony faritan'ny lalàna mihitsy nefa ny amin'ny fandraisana azy ireo mpaisa raikitra. Androany, nisy ny fanambarana nataon'ny syndicat ny mpiasa malagasy révolutionnaire, fanambarana niompana tamin'ny fampahafantarana ny olana sedrain'ny mpiasa amin'ny ankapobeny. Fa eo amin'ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina indray ihany koa dia andian-jolahy mpanafika amin'ny commune Ambohimangankely no saron'ny mpitandron'ny filaminana. Anisan'izany ilay jiolahy Raindany izay nokarohina fatratra efa hatramin'ny taona 2020. Nisy moa noho izany valandresaka izay nataony tamin'ny mpanao gazety androany teny amin'ny bourgade-ny gendarmerie Pyrénéenne ary isan'ireo nanatrika izany ihany koa Nathalie Volantsou sy Misa Razafinjatofo. Saron'ny zandary avy amin'ny brigadiny gendarmerie Pyrénéenne teny Ambohimangankely ny 2 aogositra lasa teo nidalo misa 3 mpanao asa ratsy amin'ny faritriny. Taorian'ny fanadihadiana azy ireo nahafantarana fa isan'ny nandrianjara tamin'ilay fanafiana ny soeteny ankerana nahaverezana volamena sy vato sarobidy ary nanolanana ilay tompotrano voakasika ireto dalo ireto raha ny vaovao-voaray. Tsy ivona fefa nisy naman'izy ireo efatra tratra tamin'iny andro iny ary notazonina vonjimaika eny tsy hafa. Manao fahalatra motory olona roa, manendaka reo olona roa ary anisany fanafika andreny camion amin'iny lalam-pirenena faharoany izay atao hoe rehefa feno entana moa zany dia somary mandeha miadana. Rehefa nandeha ny famitorana dia fantatra fa nisy sivy hafa indray mbola namany ireto dala ireto raha ninambarany teo anivon'ny gendarmerie Pyrénéenne. Ka tamin'izay no nahafantarana ny misy azy ireo sy ny mombamomba azy. Ireto jiolahy ireto izay niparitaka nanodidina ny commune Ambohimangankely avokoa raha ninambara. Izy ireto izay ho atolotra ny fampanoavana tsy ho ela raha ny voalazany teo anivon'ny gendarmerie Pyrénéenne hatrany. Tao anaty famitorana zany nahafantarana olona sivy lahy mbola namandrareo ihany dia fa nandeha moa fanamborana andreo olona roa hatramin'io maly maraina. Fitambaran'ireo olona roa moa zany 12 zareo no matolotra ny fampanoavana ary anisan'ireo le hoe Kaisar izay efa jiolahy Raindany efa piditra ponja fendolo zany raha ny fantatra
ary rehefa tadiavina hatramin'ny taona 2024 kaisary io fa azo zany izy ao zao. Misy mifanaraha-maso manokana ny toeram-piantsona fiara izay ataony eo anivon'ny zandarmaria-pirenena mba hisorohana forongatrina sanjolay toy ny fanafiana na taxi be ohatra ho an'ny eto andrenivohitra. Androany ihany koa no alefa eny amin'ny fonjany Tsiafa ilay rangahy be sy ny namany nanolana sy namon'ny zafikely ny 4 taona rehefa avy natolotra amin'ny fampanoavana. Vao ny fahasalamana fahadiovana sy fanadiovana kosa ho fanatrarana kokoa ny tanjona ho an'izay sehatra iny fahadiovana sy fidiovana ary ny ady amin'ny fangerena ankalamanjana izay dia niovy indray ny paikady ho amin'izany. Napetraka ho ady iray any araka izany ny fanaovana maloto ankalamanjana na ihany koa ny fidiovana sy ny fahadiovana dia nitetika asa ho an'ny wash efa manomboka paritaka eto amintsika moa izany ka ho an'ny faritra Analamanga manokana dia isan'amboana izany commune ambanivohitry Ambohibao Atsimo ao anatin'ny distrika ny Manjakandriana nanatrika izany akaiky ihany koa Iandry Lalain'Andriamasy misy Rezafinjaitovo. Tsy tara ry tsy diso anjara amin'ny hetsika ho fanampiana roapolona ao aminy indrindra ao amin'ny fampandrosoana ny commune ambanivohitry Ambohibao Atsimo ao anatin'ny distrika Manjakandriana faritra Analamanga. Isan'ny miantoka izany ny fahasalamana ka loharana ny fahadiovana toy ny ady amin'ny fangerena Kalamanjana, fidiovana sy fanadiovana. Tetika asa iarahan'ny UNICEF ho an'ny faritra eto Analamanga. Ho an'ny wasy zany hoe wasy moa zany amin'ny teny anglisy lazana hoe rano fidiovana sy fanadiovana. Ho assainissement hygiène zany no ao anatiny. Dia ny hoaniny hoe tokana zany hoe satria singa telo tsy afaka misaraka. Dia izay atao hoe stratégie vaovao zany izy io fa ny teo aloha rehefa miady amin'ny fangerena Kalamanjana dia le approche LTS fotsiny no entina dia fangerena Kalamanjana fotsiny resahana fa ao anatin'izy ity le one wash ity zany dia le singa telo tsy afa misaraka no resahana sy ampitaina eny amin'ny isan-tanàna. Na dia efa manomboka ho resy aza ny fangerena Kalamanjana any amin'ity commune Ambohibao Atsimo ity dia mbola vonina ny roso tamin'ilay tetika asa vaovao iadiana amin'izany sy ny fidiovana ary fahadiovana ny mpitantany nivon'ny commune. Ampafantarina amin'ny vahoaka ny lafiratsin'izay tsy visin'ny WC zay zany fiparita maloto ka miteraka aretina isan-karazan'izay dia ny commune zany ny dikan'izany dia tena hoe anentana mihitsy hidina isan-tanàna isambohatra mbola hanohy an'izay fahafantarana ny olona ny lafiratsy ny fiparitany maloto izay ary dia hiezaka hidina matetitetika mihitsy satria ny olona koa mila ampitsahivina foana amin'ny ezaka io satria nandray mandeha ny olona mety variana amin'ilay fivaromana. Ny ompeo amin'ny mpitantany commune rahateo ireo mpitantany nivon'ireo fokotany 7 atao anatin'ny commune Ambohibao Atsimo tanjona fahasalamana amin'ny roapolona na manodidina ny 5,000 mba hahafahan'izy ireo mianatra sy miasa ary mamokatra ho amin'ny fampandrosoana ny tanàna. Any ivelany kosa indray dia mbola mitoetra ny fifampiantsina anteny eo amin'ny États-Unis sy Korea Avaratra. Ny filoha Amerikana Donald Trump izay mbola nanamafy ny fampitandremana ny Korea Avaratra fa amalifaty amin'ny alalan'ireo fitaovam-piadiana mahery vaika izay ananan'ny États-Unis raha mbola mitohy ny raha matahora izay ataony ity firenena ity. Monsieur le Président, la Corée du Nord a dit hier que votre déclaration de ce mardi était absurde. Maro ny olona manany amin'ireny fanambarana nataoko ireny. Mafy loatra angany lazako azy. Mety tsy enjana kokoa angamba. Hoy nambarany filoha Donald Trump tao New Jersey. Mila mihinana ireo pony eto États-Unis. Teneniko aminareo fa raha manao zavatra na manam-pikasana hanafika antsika na ireo olona akaiky antsika Korea Avaratra tokony atahotra mafy dia mafy ny amin'izany izy ireo. Raha izany no misy dia tsy ampozy ny Korea Avaratra mihitsy ny zavatra mety hanjo azy. Hoy hatrany ny filoha Amerikana Donald Trump. Mitohy hatrany araka izany ny fifampiatsiana anteny eo amin'ny États-Unis sy Korea Avaratra. Ny filoha Amerikana Donald Trump izay mbola nanamafy ny fampitandremana ny Korea Avaratra fa amalifaty amin'ny lalan'ireo fitaovam-piadiana mahery vaika izay ananany États-Unis raha mbola mitohy ny raha matahora ataony ireto farany. Mbola namerina nampatsiahany koa ny tenany fa mbola mety anao mihoatra izany koa i Chine izay isan'ny mpiara-miombonantoka ara-toekarena akaiky any Pyongyang. Ho malelaka misy mora tsy hivona no nanao fanambarana manoloana ny fahavonona ny andaroka misila 4 Guam nosy kely iray tantanany États-Unis Korea Avaratra. Monsieur le Président, la Corée du Nord
Tataram-toeraka izany mahakasika iny vaovao iny fa tsy mitsambitombo kosa ny lisitra ireo firenena ahitana ireo atody simba vokatry ny fanafody famonoana bibikely. Androany voatery nanafatra vonjy-maika ireo mpiara-miombona anto-karabaritra aminy ny vondrona Europeana manoloana io zava amin'izy io. 12 andro taorian'ny fanairana manoloana ny fisiany ireo atody simba ny fanafody famonoana bibikely fipronil. Tsy mitsatry ny mitombo ny isan'ireo firenena voakasika. Firenena 12 ao anatin'ny vondrona Europeana no fantatra voakasika izany, toa ny la France, Suisse, Hong Kong, Pologne, Irlande ary Italia. Mbola ahina hitombo anefa ireo izy ireo. Ho an'ny androany dia voatery nampandre vonjy-maika manoloana io zava-mitranga io tamin'ireo mpiara-miombona anto-karabaritra amin'ny vondrona Europeana. Hatreto, tsy mbola fantatra hoe inona ny vokatra tratran'ilay famonoana bibikely fipronil. Ity farany izay voarara ny fampiasana azy amin'ireo biby natokana ho aniny. Miantsona amin'ny isin'ny fivoriana fampitam-baovao amin'ny farany volana septambra izao moa i Bruxelles manoloana io zava-mitranga izao io. Ireo ministry ny fambolena ao anatin'ny vondrona Europeana kosa ankilany dia anao lahadinika manokana momba io mandritra ny filan-kevitra manokana ataon'izy ireo ny fiandohan'ny volana septambra ho avy izao. Ho malalaka misy moa dia mpitantana orinasa lehibe misy roa néerlandaise no voasambotra vokatry ny fampiasana ilay famonoana bibikely fipronil tamin'ireo akopana totilava. Araka ny tatitra izay nataony fampanohavana néerlandais. Mariana fatafakatra 100 tapitrisa euro ny fatiantoka no ity tranga ity amin'izao fotoana eo amin'ny sehatry ny fiompiana akoho. Izay ihany koa no azo natolotra tamin'ireo vaovao izay nisongadina tamin'ity androany ity mbola hiaraka eo tiany nefisika ao anatin'ny tapany faharoa reto miandratsika. Ny tontolon'ny fanjairana kanto sy ny manodidina an'izay no fanadihadiana ho arahantsika ny oalina ao anatin'ny zanam-pandarana toe-karena. Aza manao karimindrana kanjo ny fanazavana io abolana io kosa no napetraka tato anatiny hoianao androany. Ary farany ao anatin'ny hafakely tovolahy kely iray 12 taona izay manana felan-tanana sy ratsan-tanana lehibe no entina amintsika. Isento minitra vitsy ato anatin'ny reto dokam-barotra vitsivitsy reto isika dia miverina eto indray ao anatin'ny tapany faharoa. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao fotoana izao ary dia hanohy ny fotoana isika ahiditra ao anatin'ny tapany faharoa mbola ny tenako sy Sonia Andrenirina hatrany no miaraka aminao hijery avy hatrany isika ny zanam-pandaharana toe-karena. Amin'ny ankapobeny dia efa mitana anjara toerana eto amintsika ny tontolon'ny asa tanana isan'izany ny sehatry ny fanjairana akanjo. Izay tokoa moa no tsapany miora miarin-jatofy sy anjara kotonorainy raha nanantona mpanjaitra iray izay efa nitra teo amin'ny sehatra io nandritra ny 13 taona izy ireo. Amin'ny ankapobeny dia 12 izy ny zaitra azon'ny mpanjaitra iray raha betsaka indrindra ao anatin'ny iray volana. Miankina amin'ny asatro ny didin'ilay akanjo kosa no avy tany izany. Mifampiankina amin'izay ihany dia nandeha nijery ny vidin-damba teny ambodin'ny misotro ihany koa izy ireo ary ofitiny amintsika ato anatin'ity fanadihadiana ity ny mahakasika izany. Ny volana aprily, ny vanim-potoam-pialatsasatra ary ny volana novambra sy ny desambra no mampandeha ny tsenan'ny lamba ety ambodin'ny sotro ho ireo mpivarotra. Ankoatra izay misy foana kosa ireo olona tonga hijery lamba raha misy fety na zavatra hovonjena eo anelanelana ireo daty voalaza ireo. Amin'izao fotoana izao moa efa malaza ny fijerena loko manokana na ny thème no filazantsika azy amin'ny teny vahiny rehefa hamonjy raharaham-panamadina indrindra. Ka antony iray hijerena mivantana ny lamba mifandraika amin'ny loko tadiavina ety. Isan'ireo ikarakara raha atsoatsy Olivier, ny safidy ny loko mena marevaka na ny rouge bordeaux izy ka nitady izay nandritra ny ora iray izay. Atao aminay ato zao maromaro karazana ny rouge bordeaux, misy grenade, grenade ohatrany tony zao, misy ohatrany tony. Dia inona nefa no ampiarahanao amin'izy? Iny
rouge bordeaux daholo le izy fa tonga de ndray nidy ndray fleuri any ampiarahana zany le izy tena maro fleuri zao ohatro zao misy ato mety mihitsy zao iny ohatra ohatro zany ampiarahana reo a de mila iny fotsiny zao amity de efa mety tapa-kevitra ny hividy lamba kanjaitra izy mba ahafahan'ireo fianakaviana mampitovy akanjo amin'ny fetika saina tanterahina ary misy zany le olona fa vetivety de misy majinijinika de matahotra zany zay amin'le ho an'le telle an'le olona zany zay ny tena natonga anay moa zay koa moa zany efa manana mpanjaitra nanomana vola enetsy izy hividanana lamba fotsiny 30 metatra amin'ny uni vidiny 2 metatra 7 ariary 30 metatra ho an'ny lamba misy sarisary na imprimé 2 sy 2 alina ariary ny 2 metatra eto efa voafaritra tao an-tsainy mazava ihany koa ny dizina akanjo mifanaraka amin'izay palitao le amboniny a de zipo le ambaniny zany hoe le palitao a 1,50 de le zipo 1,50 io a klosy tsy mivoana fa 7 ny metatra ny lamba fetina mianjaika mora indrindra etsy hatramin'ny 9 alina na 2 alina sy 2 etsy ny lafo indrindra mora indrindra zao soastrait sa mora le ohatraohatra ny tony zany zao izy lafo indrindra ohatra ny tony kitirana ohatra arakaraka izany manjizina izay avokoa ny vidina lamba etsy amin'ireo mpivarotra samihafa samy manana ny anjarany kosa ny tsirairay isan'andro amin'izay entana lafony matetika tonga ndray mety misy olona maka tonga de pièce maromaro misy ny alainy ohatra hoe 30 mètres misy manao tenue izy zany de re atsamy 30 mètres 50 mètres alainy efa tsasan'le tanko izy mahita ny ilainy de zay hoe malafo am'izay efa anjaranao zany malafo de malafo e tsisy hoe vamitona iny lizy zany tsy voafantatra fa misy mandany anao malafo 15 zany hoe za fa malafo zany hoe malafo 20 ny androany ngambany inefatra nanjefo costard zao androany ankoatra izay isan'ny fidiram-bola n'ireto mpivarotra lamba ireto ihany koa ny fivarotana itony karazana didina akanjo itony ahitana na ho an-dehilahy na ho an'ny vehivavy efa elaela teo amin'ny 3 taona teo ngambany efa nisy satria tady le ravindama le olona de tsisy an'le didiny de tsy mety de tsy maintsy amena sary fotsiny le olona hoentina any amin'ny mpanjaitra hoe mividy le lamba zany izy de amena le sary ohatra hoe amena sary ohatran'izao izy hoentina any amin'ny mpanjaitra ino didin'le izy ohatra de io ny tiany de amena ny sary izy rehefa mividy lamba de iny entina any amin'ny mpanjaitra mahatsapa kosa nefa ireto mpivarotra ireto fa miamiena ny fanjefan'ny olona ny lamba amin'izao fotoana izao raha oharina tamin'ny teo aloha no ny fitobaky ny akanjo mora avy any ivelany no anton'izay olona tsy manam-bola le friperie be da be fa am'izao tsy de misy tsihana azy ny crise koa ny fiainana tsy de manam-bola zany ny olona nohatra ny taloko fa ny friperie koa mitobaka be de tsy de misy nefa ny lamina ravindama ny friperie tsy hitovy mihitsy aty zay maty amin'ny tissu de luxage tsy mitovy any an'ny olona rehetra mihitsy zany mifampiankina misehatry ny lamba ihany koa ny tontolon'ny zaitra izy Norandrianarjaona Ajamaefa ny lona tao anatin'ny tontolon'ny zaitra efa 13 taona izay mahavelona zany le asatanana malagasy zay ny antony no fitadiavana asa raha teo koa zany somary manahira iny aina amin'izao fotoana izao de zay ny tena namparisika ny rotsaka tamin'le resaka asa tanana moa le izy koa mahafinaritra zany le manjaitra ny costard ho an-dehilahy sy ny ambony ambany mihaja ho an'ny vehivavy no tena manavanana azy manjizana ny 2 etsy ariary hatramin'ny 10 alina sy 2 etsy eo no mampanjaitra costard an-dehilahy eto aminy miankina amin'ny asarotan'ny didiny kosa ny mbola mampiakatra ny vidiny fanjairana misy le client zany somary sarotratra le commande somary biby style de miakarak'izay ny karan'le karana miantoka lamba 3 metatra hatramin'ny 3 metatra sasany eo ny olona raha ampanjaitra costard iray ireo kojakoja kosa dia hihaja ihany no miantoka azy isaky ny asabotsy moa izy no mandeha mividy ny fitaovana ahitana ny visiline na ny fanenjanana vozina akanjo épaulette ilay hita eo amin'ny sotroka roa bokotra feutrine toile tailleur gros grain percaline fermeture doublure ary ny kofehy mazava ho azy tafakatra 3 alina ny vidin'ny kojakoja ilaina raha anjaitra costard iray volana May hatramin'ny volana Août ary ny volana Novambra sy ny Desambra no tena be asy haja raha betsaka indrindra 12 no zaitra raisiny isam-bolana miankina amin'izay ny ahavitan'ny costard iray 12 andro izy raha ohatra hoe tsy de be asa
rehefa bebe asa dia indraindray maharay volana ka hatramin'ny ray volana sy tapany avitana azy. Mampiavaka ny azy amin'ny mpanjaitra rehetra ny fikalian'ny asany. Eo amin'ilay finition, ny finition sy ny fipetraka ilay akanjo zany tena hitako aloha hoe itiavan'ny client na fipetraka ilay akanjo fijorony io costard io zany. Tonga dia mijorony eny costard tsy. Rehefa mpanao asa tanana amintsika malagasy dia sokajiana ho mpandainga na mpametrapetraka amin'ny daty fahavitan'ny asa. Ho fisorohana izay nefa dia misy ny lamina manokana apetraka hihaja toy ny fandraisana antsoratra mazava ny daty amerenana ny asa tsirairay ka rehefa mifanindry dia tsiraisina ilay tonga farany. Satria raha vao mandainga fotoana amin'ilay olona ianao aloha rehefa tsy vita dia tsiraisina. Izay mahatonga anay hoe ny anay zany rehefa manao zaitra izy ka raha vao totona anatin'ilay fotoana hoe fa feno le calendrier anay dia tsy raisina mihitsy ilay zaitra fa alonay raha hoe verina ilay client satria tena manimba tanteraka mihitsy satria rehefa mandainga fotoana amin'ny client anankiray ianao dia manjary lasa malaza ianao ny zavatra iny dia manjary maty ilay asanao. Ankoatra ny fahasarotana mitady ireo kojakoja entina manatsara ny zaitra iray toy ireo mpivarotra lamba ihany, olana sedrainy haja amin'izao fotoana izao ny fitobaka ireo akanjo avy any ivelany manimba ny tsenan'ny zaitra. Tsena ahitana vita sinoa sy ny vita Thailande avy any ivelany. Betsaka ny miditra amin'ireny sady mora. Fa ny aty amin'ny manjaitra mantsy somary lafolafo kokoa ny accessoire sy ny fourniture dia any ilay olona ohatrany hoe mandeha daholo no mihazakazaka. Na izany aza nefa aminy dia maro ireo olona tsy mahafoy mampanjaitra. Tena mbola mahasarika ny olona mampanjaitra satria betsaka ny olona zany tena rehefa mampanjaitra dia mila zavatra tena mijoro mipetraka tsara amin'ny refiny amin'ny vatana dia eo koa zany fisafidianana ny hoe qualité-ny lamba sy ny lokony sy ny ohatr'izany dia tena mahafapo an'ilay olona izy raha mampanjaitra izy zany dia afapo amin'izay zavatra fa raha mividivita mantsy izy mety tsy ahita hoe sady loko mety aminy no didy mety aminy dia sahirakirana izy amin'izay fa aloha mampanjaitra dia izay no tena mahasarika ny olona mampanjaitra. Araka izany na eo aza ny fivoarana sy ny fidiran'ireo akanjo maro avy any ivelany mbola maro ihany koa ireo misy safidy ny ampanjaitra sy hividy lamba manokana. Izany dia mba ahafahan'izy ireo miavaka amin'ny rehetra. Izany mikasika an'iny hijery zana-pandarana hafa isika dia ny hoy ianao. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Androany ary dia ohabolana iraindray nanontaniana ireo sendran'ny micronologie. Aza manao kary mindrana akanjo izay indray no nasaina nazavainy ireo sendran'ny micronologie tato anatiny hoianao androany tonga dia hoarantsika avy hatrany ny valiteny ireo izay sendratsika. Afaka atizanao ve ty ohabolany ty hoe aza manao kary? Tena sahirana be tena tsy haiko marina. Tsy haiko. Tena tsy haiko mihitsy izay ohabolan'izay Tena tsy haiko ka. Aza manao kary tena tsy dia mahay an'izany tompoko. Tsy haiko. Tsy haiko zany. Zany dia tsy haiko zany valiteny amin'izany zao dia tsy fantako. Tena tsy haiko tena mbola tsy haiko mihitsy. Ka tsy mahafantatsy an'izany. Aza manao kary ka ny nosy satria tokoa izy satria tokoa mindrana akanjo. Aza manao kary mindrana akanjo. Ahoana ka ny fanazavana an'izay? Ny fanazavana an'izay tompoko dia hoe raha ny kary zany no tena asan'ny kary dia manimba zavatra ka noho izany rehefa mindrana akanjo zany ianao dia manimba akanjon'olona dia tsy mety zany. Fa ohatrany ka hoe le olona mindrana zany dia tokony hajaina foana zany le fananan'olona satria tsy anao le izy fa zavatra indraminao. Mety hoe tena tsy haiko, henoko fotsiny izany fa tsy haiko. Aza manao kary mahita voalavo? Ahoana fanazavanao an'izay ohabola izay? Ny kary mantsy raha vao mahita voalavo dia tonga dia mandrapaka. Araka nanarahantsika azy teo maromaro ihany ireo tsy nahita tsy nahenao an'izay fomba fiteny izay fa ampahafantarina antsika araka izany fa aza manao kary mindrana akanjo izay ny toy an'ilay
oabolana teo a raha zavaina tsotsotra dia olona ajokotsorika na any koa metsara velatsy afeny amin'ny fakana tahaka toetran'olona iray ny tena toetrany mba anaferana ny tena toetrany avy ety ivelany raha azavaina moa zany ny mety hoe momba izay oabolana izay zany hoe olona ratsy toetra fa manafy klema ohatra amin'izany ny kary no tsy ho saka mihitsy a satria izy efa fantatra amin'ny maha hoe kary azy zay a malaza ratsy moa zany zay le izy zay ny amin'iny a ijerendraitsika ny insolite. Paperline, le choix de votre succès. tovolahy kely iray 12 taona izay manana felatanana sy ratsan-tanana ngeza dia ngeza no afakely hoentina amintsika ho an'ny anio alina tsy mbola fantatra mazava moa ny soritra retina na tonga izay hoe tanany lasa ngeza izay tonga dia hoarahantsika avy hatrany ny fanadihadiana. Eto Uttar Pradesh, eto ando no mony Tarik, tovolahy kely iray vao 12 taona monja, izay manana felatanana sy ratsan-tanana ngeza dia ngeza. Tsy ny ratsan-tanana rehetra nefa no toy izany, fa ny akibeny sy ny fanondrony ary ny fanondro adala. Ny manara-poana sy ny akikeliny kosa dia mitovy amin'ny ratsan-tanan'ny olon-drehetra. Aretina no mahatonga ny tanana ngeza dia ngeza tahaka izao, saingy hatreto tsy mbola fantatra hoe inona marina ny tena mahatonga izany. Raha ny fitantaran'ny nenitoan'ny Tarik dia voateraka mihitsy izy no efa tsikaritry izy ireo fa ngeza ny tanany. मैं इतना छोटा था पिताजी ने भी दिखाया था इलाज का बोले थे बड़े डॉक्टर बोले थे छोटे वाले का बड़े डॉक्टर के पास जाओ. Fony fahavelony iray ho ihany ity nenitoany ity dia entiny mamonjy ireny mpitsabo nentim-paharazana ireny tsy tapaka i Tarik. Ankehitriny kosa nefa tsy araka nireny intsony izany ary nijanona teo ihany koa ny fitsaboana azy. Mananjoky lahy i Tarik ary izy no manampinampy azy amin'ny fiainany andavanandro. तारिक की प्रॉब्लम जो है एक्चुअली Araka ny fanazavany dia maro ny olana sedrain'ny Tarik no ity manjo azy ity. Sahirana izy rehefa misasa, tsy afaka manao akanjo irery, eny fa na dia misakafo aza dia sarotra ho azy ny mampiasa sotro. Mpitsabo manam-pahaizana manokana no tokony andehanan'izy ireo, saingy raha ny fitantaran'ny zokiny hatrany no ny tsy fahampian'ny enti-manana dia tsy afaka nanao izany. Efa manomboka marary aza nefa ireo tanan'ireo. Ankoatra ny fangiry firiana iainany dia mijaly noho ny esteny sy ny fandrabirabiana ataon'ny olona eny an-dalana ihany koa i Tarik. Tsy mbola sendra aretina toy ity mihitsy izay hatramin'izao hoy ity mpitsabo iray ity. Na izany aza nefa azo atao ary tokony ahitana fanafany kosa ity aretina mahazo azy ity. Ary dia marana ny fotoana arsika izao hijery amin'izay ny mety ho toetry ny andro. Lexi. Vinavina ny toetry ny andro ho an'ny tontolo andro ny sabotsy faha 12 ny volana aogositra rapitro zany dia nisy ny orana malefaka izay vinavinaina amin'ny faritanin'ny Toamasina sy ny ilany avaratra atsinanana iny amin'ny maraina zany hoe isy ny rotsakorana izay andrasana amin'ny faritany faritra atsinanany Toamasina iny moa izany ary dia tahak'izay ihany koa ny an'ny Mahajanga zany hoe ny an'ny faritra Boeny ny any Sofia sy manodidina azy iny dia isy ihany koa ny erika madinidinika izay mety ho andrasana amin'izay fotoana izay. Amin'ny ankapobeny dia ifanimby ny rahona sy masoandro ho an'ny eto Antananarivo, Antsirabe, Fianarantsoa, Toliary ary Antsiranana, ny faritanin'ny Toliary sy faritanin'ny Antsiranana moa izany fa ny maripana voavinavina ihany koa dia efa manomboka miamiakatra izy tsika arisika ny Antsirabe Val degré ny maripana ambany indrindra ary ny amin'ny faritanin'ny Mahajanga hatrany no mitana ny laharana voalohany amin'izay maripana ambondrindra izay 330 degré ny voavinavina. Amin'ny enora mahery 4 minitra no iposaka ny masoandro ary lentika kosa amin'ny 10 ora mahery 470 minitra.
marana ny fotoana isika ary dia misaotra anao izahay niaraka taminay hatramin'ny farany sy tsy tapitrareo nefa ny fotoanany dromina fa mbola mitoy ihany ny fandaharana eto amin'ny fahitalavitra izay ankafizinao isika kosa dia mifamy fotoana raha pitso sabotsy indray amin'ny ora izay efa mahazatra anao eto amin'ny logité veloma tompoko veloma tompoko sady mizara fahalalana no ahitana sery manatateraka ny nofinofo de toutes les couleurs tsy vidéaka raha coupe nafasaika am anniversaire dreaming Telma safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo couche slippers couche atkisako manolotra anao ny logité bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny logité